Bijouterie Saint-Tien, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous présente. Miavaka foana miaraka amin'ny Chin-Chin vaovao, matsiro sy mikarepoka aoka izany. Chin-Chin, fonosana vaovao manolotra anao ny Logité. Azolia, laitibera tsy misy karaha izy. Manolotra anao ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabadika indray tompoka lasy tompoka vavy amin'ity sabotsy fahatelo ambin'ny folo ny volana oktobra ity toy izao mifanarahana Logité rehefa sabotsy toy izao satria anaraka ny pazapatsika aorian'izay androany ny lao masadalana faharoa amin'ny pazapa XV tsy ampianareo ely zay fa ireto loha tembo avaotsika andrano. Nakaton'ireo mpitantana teo anivony ny tompom-piantsona ny maraina io ny gara tetsy Andota-Penaka. Tovavy mpianatra roapolo taona no maty irery tao an-trano tao Mahazo Arivo Atsimo ao Antsirabe. Toy ny isa-taona dia mifanao fotoana hiara mihaona sy mifaly ireo malagasy nianatra sy nandrato fahalalana tany Inde tamin'ny alalan'ilay fandaharana asan'ny gouvernement indiana antsoina hoe ETEC. Isy ny famerimberenana ny fandefasana ireo horonan-tsary blockbuster miisa 3 izay samy manana ny mampiavaka azy etsy amin'ny plaza. Any ivelany dia miotsaka ny tany tao Uganda 30 mahery ireo olona namony ainy. Falitafaraka aminao indray tompoko lasy tompoko vavy asaina ianao anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Izy anao vomolo songadina aloha hatramin'izao ny resaka fifidianana. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Mahoraka sy mahalaza ary mahafen'olona hatrany ny fitetezam-paritra ao anatin'ny fampelezan-kevitra tanterahan'ny candidat numéro 12 Erazor Mampianina ho anty androany ity dia faritra maro ny teteziny ary izao tanterana azy izao tsy adino koa nefa fahiditra amin'ny herinandro faefatra ny lalao passe 12 izay mandeha eto amin'ny Jumina sy ny ABC ao anaty alaona avokoa naranao izany. Vao an'i Madagasikara ny candidat Erazor Mampianina voatsinjo-betsaka tamin'ireo tetikasany nisehatra ny sosialim-bahoaka ka nahavitany sekoly vaovao mahery ny 307 toeram-pitsaboana eny fotona CSP Dimampolo sy Roanjato isan'ny nisitraka sy nahazo tombotsoa mivantana amin'izany ny distrikany Vatomandry. Isorana fa vitany CFP ho an'ny vehivavy eto Vatomandry. Mankasitraka fa mahazona telefôna aby agnatin'ny distrikany Vatomandry zao. Mankately satria antaona maro nisy nalagnany Vatomandry bureau-na polisy zany. Mankasitraka fa ny hôpitalinay amin'ny docteur chinois tamin'ny 7 nanorenina anazy tamin'ny fitondrano zao dia vita réhabilitation à 100%. Mankasitraka satria tsara ny fifandraisanao tamin'ny vahiny
avy any Vilambato ka tonga teto ny zika nanorina école mazaka ororony tany mazaka Rivodoza anatin'ny distrika ny Vatomandry nahazo an'izany Ron Sarasambo nahazo ny rovany ny raha tegna nampitaintaigny ny ray aman-dreny dia ny fentohany an'ireo frambo nefa mbola tsy ary nisy nanomboka nahagasy ny gasy tany ty ny ahafahana ny recruter mpampianatra 10 000 isan-taona zao izay nanala fasahiranana ho an'ny vahoaka sy vakivolo. Tsy ny asa vitany ihany anefa no mampirisika ny vahoaka ny Vatomandry hifidy ny kandida laharana 12 fa tombony ho an'ny kandida Eratsonarmampianina indrindrindrindra ny toetrany izay mampiavaka azy amin'ny kandida hafa. Ny tegny derakonoa dia ny fahatsoram-po ny fandefera ary ny fitadiavany ny marimaritra iresana amin'ny fanakalozan-kevitra. Betsaka ny filohan'ny fandeny tamin'ity fireneny ty fa miavaka manokana kosa anao monsieur le président amin'izay toetra matehidera nananao zay dia ny fipetrahana amin'ny marimaritra iresana dia sitoavina mahamalagasy atsika dia riveriny tengenam-pody tsy folaka fa mandefitra. Izay olona manana toe-sainy zay ary zay olona manana fomba fijery zay no azo eritreretina ho tena filoha ary tena ray aman-dreny. Arak'ilay teny filamatra hoe ny androany sahanina ny ampitso omanina vonina ny anohy ny asa fampandrosoana efa natombony anasoavana ny malagasy ny kandida Eratsonarmampianina laharana 12 ary tsy diso anjara amin'izany ny eto Vatomandry. Niavaka manokana ianareo teto Vatomandry satria natao modely nareo eo amin'izany politika pahasalamana izany ka io tsonjovina ny valalabe mandry ary tsonjovina manokana ny zokiolona top klasy top vavy natao modely any keo ianareo eo amin'ny lafiny fambolena. Eto isika dia amokatra masomboly ny katsaka ao ny arovanao nanaovantsika an'izany ho amboarina ny resaka fananatany satria everina fa zavatra lehibe zany. Ny lafiny électricité na jiro mametoky anareo ao fa hiatsara eo ary ataoko ny jiro eto tanàna anareo top klasy top vavy matoa samy tena matoa samy jo dia satria efa niasa fantatro ny zavatra vitako hitanareo ny zavatra vitatsika niaraka fa tsy zarerina nao andreny niangy tamin'ny etaetanareo fantatro ireny eniko ireny na dia tsy mankaty isan'andro aza sika top klasy top vavy efa niasa efa nanoritra lalana ho amin'ny fisandratana zany hoe ho amin'ny fampandrosoana. Fanampepetrany ihany koa ankoatr'izay ny anao laharam-pahamehana ny fandriampahalemana ohatra amin'izany ny hoe aparitaka ny tovo miaramila mba hahatonga ny mponina iaina amin'ny mpilaminana. Fa ny fanampo izay ataoko ho anao fa tsy ho anahy tsy miasa ho an'ny tena koa tsy anao izay hitady voninahitra ho an'ny tena koa. Kandida 12 efa vonina efa manana ny traika efa izy atokisan'ny mpamatsy voly izy atokisan'ny mpiara-mombona antokarehetra izy atokisan'ny firenena maro izy olona vonina ny manoloana anao isa 12 no etiny olona efa mahay milalao baolina ka mahay matafiditra baolina anaty but top klasy top vavy matona vita zavatra taka ireny. Ka rehefa tonga ny amin'ny fito ny volana novambra dia zao misy isa tsy maintsy tadidinao firy le izy firy le izy zay.
Noporofoin'ny moramanga indray tokoa teto fa mangamanga ny sary amin'izao fifidianana izao. Anjaton'izy ireo no tonga teto manoloana ny tsangam-bato fahatsiarovana ny mahery fo 20 Martsa ny hain'ny candidat numéro 12 Eratsona Armampianina. Tsy nanadino ny fomban-drazana ny vahoaka avy eto Moramanga sy ny avy aty amin'ny foko Bezanjano. Nisy arak'izany ny fanomezana tsodrano avy amin'izy ireo dia ireo tangalamena avy amin'ny foko 7 izay tonga niona tamin'ny candidat numéro 12 Eratsona Armampianina teto an-toerana. Eto Andriamatoa dia itsodrano anao zay. Ny masoandro dia vaka tsy nianana ary ny volana vaka alefa. Tsara ny nataonao. Soa zany ary mbola tohitanao koa ho manaka zay. Ka dia eto zay volona zato isan-jato anany anao hitondra ny tany sy ny fanjakana ary mbola ny soamantsara indrindra fa eto mpivaly. Zay ny tsodrano apetaka. Ho anay kosa ray aman-dreny mba ho lafo andro iegna sy tamenakavo rehetra ho antomoniny amin'ny tanydraza zany ny angatana ary zany irareny. Ka dia zato isan-jato zay itsodrano anao ho lany soamantsara. Vonina tanteraka ireo eto amin'ny faritra loatra mangoro amin'ny fanohanana ity candidat ity. Ny solombamboaka voafidy teto Moramanga no nisolo tena azy ireo tamin'ny fanambarany izay fanohanana amin'ny 7 ny volana Novambra ho avy izao izay. Ibrani vahoakan'ny Moramanga manohana anao Andriamatofonao zany tsy ataoko lava andesaka betsaka ny zavatra vitanao mitsodrano anao zay aleo anasa ho tain'Andriamanitra anao ho lany soamantsara miramsoa anao Andriamatofonao zay ngamateny fitiavan-tanindrazana izay no isan'ny novoizin'ny candidat numéro 12 tamin'ny vahoakan'ny Moramanga. Ny fitiavan-tanindrazana izay afaka aseho amin'ny endriny rehetra indrindra ny fijerena sy fitsinjovana no avin'ny taranaka ny aoriana. Ao anatin'izany ny fametrahan'ireo foto-drafitrasa sy ireo orinasa mpitrandrahana goavana izay mitondra tamberimbidy sy fampandrosoana ho an'ny vahoaka. Raha fantatsika fa navitatsika teo amin'ny lasa avy amin'ny alalan'ny asa zay nataotsika dia ho amina hoe mbola mihoatra no izany no ataotsika aminavy eto aminareny tena ivony fampandrosoana satria eto no misy ilay fitrandrahana lehibe indrindra eto Madagasikara sy aty Afrika topoklasy tompogavy. Hitondra vokatra zany, efa nitondra zany ho an'ny commune, efa niteraka asa zany, teraka fampandrosoana zany, nahazoanareo tsely zany, sy foto-drafitrasa maro samihafa. Mbola mihoatra noho izany no entsika ho amin'ny fampandrosoana topoklasy topogavy hiteraka asa ho an'ny tanora, ho an'ny vehivavy, ho an'ny lehilahy ho fampandrosoana topoklasy topogavy. Ka dia zao mitodika amin'ny hoavy isika ho ia efa hienitro ny fahasairana hitondra vahaolana rehefa nitondra isika eo amin'ny lafin'ny fandriam-pahalema, hitondra vahaolana sady efa nitondra isika eo amin'ny lafin'ny foto-drafitrasa samihafa, hiteraka asa ho anao tanora. Anisan'ny anankiray amin'izany izay eo amin'ny tontolo iainana anao fanalamanga maromaro tsika manerana Madagasikara topoklasy topogavy. Nandritra izao fandalovany teto aloatra mangoro izao ihany koa no nanolorany candidat numéro 12 Eratsona Armampianina moto miisa 20 an'ireo ben'ny tanàna ahafahan'izy ireo miasa. Teo ihany koa ny omby miisa 3 nofikena amin'ny tampihavanana ho an'ireo vahoaka tonga ny haino azy teto an-toerana.
Fito mianadahy ireo nahazo ny loka pastozy nanomboka ny zoma 10 oktobra hatramin'ny alakamisy 12 oktobra teo. Ankoatra ireo izay avy eto Antananarivo dia nahitana mpandresy ihany koa ny avy any Toamasina, Antsirabe sy Ambositra. Ireo avy any amin'ny faritra izay tsy afaka naka mivantana ny volan'izy ireo saingy efa nahavoaraiso manjary izany tamin'ny alalan'ny M-vola. Ny fahazahoako tamin'le loka aloha dia tena nazoto be mihitsy ahako vao tamin'ny voalohany nefa ny ohatrany tsy dia nieritreritra ako hoe azo satria za tsy tsy dia hoe mery milalao an'ireny fa dia amin'ilay hoe tena le hoe efa retraité moa izany dia mba hoe nafinaritra anahako le kilalao sady azoko antoka hoe tena marina le izy fa tsy hoe arinaka zany dia be mihitsy zany le fanontaniana tao ary misy tsy ampoizina dia betsaka mihitsy koa ny zavatra tsy fantatra fa dia zao dia efa mahafantatra zavatra betsaka mihitsy zany dia efa vao tsy ampy tapa-bolana akory angamby zany. Tena lalana zavatra bebe kokoa le pastozy satria culture le izy araka ny maha culture izay dia zavatra be zany tokony fanontaniana fantatra dia mandrisika an'olona ilalao pastozy satria afantarana zavatra be le izy. Ie zay efa milalao foana fa zao zay vao mba nahazo isakarivo zay efa miandro foana hoe azo sa tsy azo dia zao zany zay vao mba nahazo. Mbola mitoy ny lalao pastozy, lalao tsotra saingy ahazoana loka 3 alina ariary. Tsy latsaky ny 200 isany valim-panontaniana voaray amin'ny alalan'ny SMS isaky ny fanontaniana iray ao anatin'izay lalao izay nanomboka hatramin'ny fotoana ny antombohany teto amin'ny fahitalavitra Drumina sy ny ABC. Nisy ny tany amin'ny faritra misy anaky 3 izy ireo izany hoe ny anaky 4 zany no tonga mivantana tetỳ amin'ny plaza Ampefilona indray izay loka 3 alina ariary izay mbola mitoy ny lalaontsika ao amin'ny herinandro manaraka. Mariako fa SMS iray ihany izay tonga voalohany no mahazo izay 3 alina ariary izay mazava ho azy raha toka manaraka ny fepetra manisy ny code 12 dia mamaly ihany koa ny valim-panontaniana marina. Isakarivo indray aloha hatreto ny fotoana ao anatin'ny lalao pastozy. Misaotranao mbola manaraka ty tapany faharoan'ny actuité izay isiny vaovao maro samihafa anomboantsika izany ny zava-nitranga tetsy amin'ny gara Makendo Tapenaka menjandroa mantsy ny tady amin'ireo mpitantana ny tobi-piantsonana taxi Borussia sy ireo mpitatitra eo anivon'ny coopérative nakatin'ireo mpitantana teo anivon'ny tobi-piantsonana io maraina io ny gara teny an-toerana. Tsy afaka miditra ao anatiny araka izany ireo mpitatitra anka eo ivelany no mampiditra ireo mpandeha ankoatra ny tsy fandriam-pahalemana dia mitarika fitohanany fifamoivoizana eny amin'ny Mandina ihany koa ny fivoahan'ireo taxi Borussia eo amin'ny tany malalaky Maki. Manazava misimisy kokoa mikasika izay miora miarinjato sy Zora Ndretsalama. Ny atrena nanomboka ny marina teo ny fikatona ny tobi-piantsonana eto Andotapenaka fa napaka-hevitra izay noraisiny ireo mpitantana ny tobi-piantsonana taoriana ny fetra nomen'izy ireo ny tompona ndraiky mpanjakana amany olany tany izay nisy namefy teto an-toerana. Vokatr'izany fikatona ny tobi-piantsonana izany dia tsy afaka niditra tato anatiny mihitsy ireo fiara rehetra na ampiditra mpandeha amin'ny lalam-pirenena voalohany io na lalam-pirenena fahaenina na lalam-pirenena fahaefatra. Voatery ireo mpitatitra nivoaka teto ivelany hinano ny asany. Izy ireo izay nanambara fa misy fiantraikany betsaka amin'ny asany ny fikatona ny tobi-fiantsonana toy izao. Satria na ao anatiny ary zay mbola misy mipisoloky ety ivelany sinkarana tena zao zany tena le sécuritén'le passager sy ho anay mpitatitra mihitsy zany tena olana be. Satria eo zao efa be da be miveretana satria batainy be tsy fantatra tsony hoe tena dokera marina sa mpiasa prova dia mibatabata dia very. Fandehanana aloha hatreto zany zao na le olona ary tsy fantany hoe aiza le birao aiza le tomobile ho anapahana be aiza fa dia mipetrapetraka ohatr'izao na anareo ary mpasahirana mijery hoe mety ary an-takira be ary mety misy kofomady aty indray misy kofomady. Tsy ho an'ny mpamily ihany anefa fa tojo olana amin'ny fitadiavana fiara ihany koa ireo mpandeha tamin'ny ity androany ity. Raison stationnement aty zany lasa mifagnonjevo be izy satria ny tomobile zao tsy fantatra tsony izy ny tomobile tokony andalanao na ohatrohatr'izay dia lasa mifangaro be zany le zavatra le asa zany tsy mipetrapetraka ohatrany ao anatiny eo ihany. Namafisin'ny fikamban'ireo coopérative sy mpitatitra fa tsy miompikevitra amin'ireo mpitantana ny tobi-piantsonana izy ireo amin'ny fanakatonana ny teto Andotapenaka. Fa zavatra angatainay fotsiny tobilanay any ivelany
aloha mba angatanay hitrato atao anatiny satria tsisy idiranay le mpandrara le izy ao dia manarakanaraka an'izay hitanao le fomba fandraisanay le passage netsy en sécurité le passage ny hitanay mijaly ata izy mamoaka vola any ivelany fa zavatra mba tianay angatana mafy dia mafy zany fidiranay ato anatiny dia vaovavady idiranay ato anatin'ny parkina misy anay. Nanomboka ny maraina teo dia isan'ny datrika ny fitohanany fifamoivoizana dia tsy antoerana sy ny manodidina ny fivoahan'ireo fiara teto amin'ny tany malalaka ny Maki Andotapenaka. Trangam-piarahamonina tany Antsirabe kosa. Tovovavy mpianatra 20 taona no maty irery tao an-tranony tao Mahazoarivo Atsimo Antsirabe. Ireo mpiarahamonina no nahatsikaritra fa nihidiny tranon'ilay tovovavy kanefa tsy nahatazana azy nivoaka tao. Izy ihany koa no nitsirika ka nahatazana azy tsy nisy any intsony teo Ampandriana. Tovovavy 20 taona no hita faty nihidy irery tao an-trano ny androany tolakandro tetsy Mahazoarivo Atsimo. Ireo mpanofa trano mpiray vodi-rindrina taminy nahatsikaritra ny tsy fahitana azy maraina no nitsirika ary nahatazana fa efa tsy nisy any intsony teo Ampandriny ilay vehivavy. Mahakasika anazy io za zany tsy nahino raha tsy voeo voatandro teo fa zareo tatsy ambany le mipetraka tamin'ny ilany ato no nitsirika anazy tamin'ny maraina satria jeren'zareo tsy fo maraina izy satria mahazatra anazy io fo amin'ny 5 maraina eo misy foana no fo voalohany ato amin'ity toerana ity miaraka amin'ny tompotrano dia tsy mifo zany izy tamin'ny maraina dia nitsirihana ankizy efa mazava iny ny andro dia nitsirihana ankizy dia efa hitany ankizy hoe io ny paoziny dia nomezany ankizy moa izy hoe ao anao koa ty paoziny matory ty fa ataony ankizy hoe matory maraina izy sambany dia niverenany zareo nijerena tamin'ny atoandro satria tsy hitany ankizy mivoaboaka mihitsy izy ianao dia izay no nalalana anazy hoe nitsonanareo izy. Mipetra-drery izy io avy any Alakamisy anaty vato saingy nianatra no nipetrahany taty Antsirabe ary vao naka baccalauréat teo. Izy zany eto tsy dia tia fandraindraina izy zany izy rery foana anao rehefa izy rehefa mama no tonga tiana miala tanana izay izy mba hoe mivoaboaka matoa izay mivoaka ohatranao dia matsaka kely tokotany dia voaboaka. Ny polisy avy amin'ny poste avancé any Mahazoarivo no tonga nanao ny fanadihadiana mahakasika ity tranga ity. Tsy fantatra hatreto izay tena nahafaty ilay tovovavy raha ny fizahan'ny mpitsabo avy amin'ny BMH ny razana dia fahaseporana na fijanonany fo no nahatonga ny fahafatesana. Raha ny afatra farany hita tao amin'ny findainy ilay tovovavy raha teo dia nisy olana ara-pitiavana izy. Akony ny fanambara tranam-piandohana dia toy ny isan-taona mifanao fotoana hiara-miona sy mifaly ireo malagasy avy niandra sy nandrato fahalalana tany Inde tamin'ny alalan'ilay fandaran'asan'ny gouvernemanta indiana antsoina hoe AITEC. Fiara-mikorana sy fifamizarana vaovao sy afaliana ny AITEC dia androany ka isan'ny nanatrika izany i Andrilalena Andriamasy misy Razafinjatovo. Manodidina ny 700 eo amin'izao fotoana no isan'ireo malagasy nandranto fahalalana tany Inde no ilay fandaran'asa vatsom-pianarana avy amin'ny gouvernemanta indiana antsoina hoe AITEC. Sy ampianarana maro no atolotry Inde amin'izany fa ny tena marina sy maro mpandray anjara dia ny fianarana teny anglisy sy ny teknôlôjia. Misy zany ilay fiofanana ho an'ireo efa miasa zany matetika 3 volana na 1 volana izy io dia matetika zany ho an'ireo olona miasa amina ministera na amin'ireo asa misy eo ambany fehina ministera anankiray. Dia misy ihany koa ireo vatsim-pianarana izay omen'ny gouvernement indiana ho an'ireo mpianatra manomana diplôma zany any amin'ny université. Io indray arakaraka ny faharetan'ilay fianarana atao mety 3 taona mety 5 taona arakarak'ilay filiera ataon'ilay ankizy. Zato eo isan-taona no vatsom-pianarana atolotry ny gouvernemanta indiana ho an'ireo tanora sy mpiasa malagasy kanefa matetika no tsy fenontsika izany any ka very anjavany fotsiny na zanaza dia mitohy hatrany izany. AITEC scholarships have been continuing for many years and it will continue. Ny programme AITEC izay vatsian'ny gouvernement indiana vola moa zany dia mandefa ireo mpiasa malagasy any Inde na avy amin'ny sehatra miankina na tsy miankina fanjakana dia tsy ho tapitra mihitsy fa vao maika mitohy azy ary tsy ho tapitra novinanoviana izany manodidina ny 100 eo ny mpiasa malagasy izay alefa any Inde manaraka izay fiofanana any Inde izay ary mbola mitohy izany fandefasana mpiasa malagasy izany mifanamafisany traikevan'izy ireo. Use it fully, and it will continue. There is
no doubt about it. Ho fampafatana ireo karazana vantsom-pianarana mankany Inde dia izy faravarana misokatra eny amin'ny Kinela ny 26 novambra ho avy izao. Androany nandritry ny Aitak Day na ny fihaonan'ireo mpianatra avy nandranto fahalalana tany Inde no nampafantana ireo rehetra ireo. Fa toeram-pivarotana sy tranombarotra lehibe no nisokatra no Mikaomaly. Toerana ahitana izay tranombarotra sy toeram-pisakafoana goavana nambaran'ny tompon'andraikitra voalohany fa ny fampiroboroboana ny tontolon'ny indostria sy ny sehatra tsy miankina no nanosika azy hiditra ao amin'izay tontolon'ny fandraharana izay. Nisokatra ho amin'ny rehetra nanomboka omaly ny Galerie Le Colisée eto Ampasanimalo. Tsena anisan'ny raitra sy manaraka ny fenitra iraisam-pirenena, iteto avokoa ny tsena ho an'ny akanjo sy ny haingo maro hafa na ho an'ny vehivavy na ho an'ny lehilahy. 7 ny borsa ho amin'izany. Dia ao daholo ny karazan'ny opérateur mpivarotra sy ny misehatra rehetrarehetra. Anisan'ny mpanjifeto ny Telma, ity no shop fa 420 eto Antananarivo, misokatra 7 andro amin'ny 7 andro. Iteto an-toerana avokoa ireo tolotra nahafantarana ny Telma hatramin'izay. Ny Telma shop fa 420 kosa raha manerana ny Madagasikara. Ny tanjona dia anakaiky kokoa hatrany ny mpanjifa, indrindra ho aty amin'ny faritra Ankatso, Ambanidia sy ny manodidina ity zany dia ity ny Telma shop akaiky indrindra ho an'ny mpanjifa ity zany amin'izay Telma hoe miezaka manakaiky hatrany ny mpanjifa zany. Ankoatr'ireo misy ihany koa ny trano fandraisam-bahiny, toeram-pisakafoana, efitrano lehibe fandraisana vahiny ho amin'ny lanonana. Izany dia entina ampiroboroboana ny toerana misy azy ary ihany koa anentanana ny tanora hisehatra eo amin'ny fandraharana. Ny ity no misatandram-pahavarana fa misy eo amin'ny premier deuxième étage moa ataontsika bureau dolidoly dia any amin'ny troisième étage foto-koro le fisakafoanana miaraka amin'ny espace fandraisana vahiny fandraisantsika reny le lanonanonana kelikely reny ary ny 4e étage ihany misy ny salle de sport, fitness, spa ary ny piscine misy an'izany. Fa ankoatra ny mahavaovao be ireo horonantsary alefa ao amin'ny plaza dia mbola ahitana fihenam-bidy ihany koa ny fidirana ao an-toerana. Tombony ho amin'ity indray mitoraka ity ny famerimberenana ny fandefasana ireo horonantsary. Blockbuster miisa 3 izay samy manana ny mampiavaka azy ireo ndao arahana avy hatrany. Horonantsary vaovao be indray no isintoman'ny plaza Ampefloa ireo mpankafy horonantsary amin'ity herinandro ity sy amin'ny herinandro avy. Ifandimby hita eny an-toerana ireo blockbuster miisa 3 manamkaraha-pitso. Vous êtes particulièrement en beauté ce soir. Vous êtes particulièrement en beauté ce soir. Johnny English na ny contre-attaque dia andeha ny zoma fa 12 ny volana oktobra amin'ny 4 ora sasany, iverina ny asabotsy 13 oktobra amin'ny 10 ora, alahady amin'ny 4 ora sasany, alatsinainy 12 ny volana oktobra amin'ny 4 ora sasany, alarobia 17 oktobra amin'ny 4 ora sasany, alahady 20 oktobra amin'ny 2 ora folakandro, alatsinainy 20 oktobra amin'ny 4 ora sasany, alarobia 14 oktobra amin'ny 10 ora sasany, ary ny alakamisy 10 ny volana oktobra ho avy izao amin'ny 2 ora. Efa natao betsaka ireo ora andehanan'ny horonantsary ahafahan'ireo mpankafy misafidy ny fahafahan'izy ireo. Je ne crois pas avoir jamais croisé un gentleman de votre stature. Permettez-moi de lever un dernier voile de doute. Jamais. Dia izy foana ny fandefasana horonantsary mandritra ny herinandro, izany hoe tontolon'ny herinandro iny izany dia misy foana ary efa maro ny nangataka an'izay hoe aleo mba asiana foana dia tonga ity ilay fotoana iantsonantsika rehetra. Rihanna, incroyable. Mais c'est Aladdin!
C'est quoi l'urgence? Nous avons de la visite. Moi, Shahzaman, je suis venu en 1 prendre Bagdad, en 2 supposer ta femme. Mialad andiany faharoa indray dia mbola averina ho an'ireo izay tsy mbola nahita izany manomboka ny sabotsy, alahady, alatsinainy izay samy amin'ny roa ora folakandro. Ny alarobia 17 ny volana oktobra indray amin'ny 10 ora sasany maraina ary ny alahady 1 oktobra amin'ny 10 ora sy alarobia 4 oktobra amin'ny 2 ora. Que des mecs ici. Il suffit que vous rendiez jalouse la princesse. Pour cela, il faudrait qu'elle vous voie avec une autre femme. Alors, vous me trouvez comment? C'est qui celle-là? Une amie qui vient d'Yvelines pour me rendre visite. Tu es un génie génial. Vous êtes un maître. Ke malala ngamba ny hoe napiditra mpianatra ny olona mety efa maromaro ny lalan'ny vola dia mety hoe efa kelikely ny ampelantanana nefa te hijery horonan-tsary vaovao be ny plaza dia tarifa azo lazaina hoe spécial ihany izy ity satria dia efa miena zany ny horonan-tsary blockbuster ary midina 5,000 sy R1 daholo na olon-dehibe na olon-dekely. Terminus. Lewis, je suis ton oncle Jonathan. T'es habillé en robe de chambre? C'est un kimono. Toy izao kosa ny fandaharam-potoana ho an'ny horonan-tsary La prophétie de l'horloge zoma 12 oktobra amin'ny 7 ora alina, alahady 14 oktobra amin'ny 10 ora, alarobia 17 oktobra amin'ny 2 ora, alakamisy 12 oktobra amin'ny 2 ora folakandro, talata 13 oktobra amin'ny 10 ora sasany, alarobia 14 oktobra amin'ny 2 ora folakandro, alakamisy 10 oktobra amin'ny 10 ora sasany ary ny alahady 20 ny volana oktobra amin'ny 4 ora sasany. Ireo horonan-tsary vaovao be ireo anefa dia samy amin'ny sarany 5,000 R ariary no ahafahanao mijery izany. Livre, d'apprendre les bonnes formules. Mais le dernier petit pourcent ne dépend que de toi. Raha toa ka tsy tsaroanao ireo fotoana voatondro voalaza teo ambony ireo dia ahafahanao mijery ireo fotoana ireo ihany koa ao anatin'ny page ny Facebook ny Plaza Canal 7 vidéo. Ay du génie. Raha marantsika ny tapany voalohany vaovao raisam-pirenena loza nitranga tatsy Uganda. Niotsaka ny tany tany antoerana 30 mahery ireo olona namony ainy vokatr'izay maro ihany koa ireo tototry ny tany ka tsy hita boboka. Toeram-ponenana maro tao antsinanany Uganda no sary ny ranompotaka isan'ny vomafy tamin'izany ny distrika ny Boboda tampoka ny loza ka nahatratra 30 mahery ireo olona maty anarivony kosa ireo tsy hita boboka tototry ny tany niaraka tamin'ny toeram-ponenany. Tranga mateti-pahazo any Uganda ny fiotsahan-tany antony nahatonga izany ny fanapahanala tsy mbola misy anefa hatreto ny fepetra raisy ny tompon'andraikitra ao an-toerana manoloana izay zava-misy izay. Iatokely dokam-barotra vitsivitsika dia anaraka ny tapany faharoa toy izao. Angelique Réave manan-talenta amin'ny fiangaliana ny capoeira no vahiny ao anatin'ny zaza-manotany. Vehivavy iray marary fo efa nanao antsoafy teto amin'ny LEJT kosa no entina aminao anatin'ny SOS. Ary arahanao anatin'ny hafakely vehivavy iray makatahaka alika ary nahazo loka tamin'izany. Ireny indray izany no anasananao anatin'izay tapany faharoa izay. Tafina somatsara amin'ity tapany faharoa ny LEJT tsika to mahazatra mo manaraka izany tsika ireo zanam-pandarana vao manao androany dia ny insolite ny SOS ary ny zaza-manontany tombontsika avy hatramy zaza-manontany izany. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Arak'izany dia i Angelique Réave izay manan-talenta amin'ny fiangaliana ny capoeira no vahiny ankizy ao anatin'ny zaza-manontany ndao arahana avy hatrany resadresaka ny fanaovan'izy ireo. Ny anarako hoe 13 taona inona avaiza ny capoeira?
Ny capoeira dia avy any Brésil. Raha ohatra ka hoe asiana tantara kely a dia niainga avy amin'ny fitondranan'ireo andevo mainty sy fotsy nakany Brésil izay nampiasaina hanao hamboly kafe, hamboly katsaka, hamboly fary sy ohatr'izany. Dia ireo olo ireo no nahatonga an'io capoeira io satria mitondra kolotsaina maromaro ireo ankizy, ireo olo ireo a nakany a Brésil dia fitambaran'ireo kolotsaina maro ireo no niteraka ny capoeira. On dit dia 12 taona. Inona ka ny tanjona amin'ilay capoeira? Ny tanjona amin'ny capoeira dia ny ahatonga firaisan-kina eo amin'ny ankizy rehetra izay miangaly an'izany atao hoe capoeira izany. Ianarako fitahira dia inona no nahatonga nanao capoeira? Za taloha tia manao acrobatie tamin'izany andro zany, efa tany amin'ny 30 taona lasa tany, dia efa tonga tany amin'ny tempana mainty tany tamin'ny nanao karaté no sady efa tempana mainty koa tamin'ny nanao acrobatie. Dia ny fitambaran'ireo zavatra anankiroa ireo rehefa nahita an'ilay film hoe On Live Strong ny Mark Dacascos hoe banana hoe ozy tsika iny, dia ozy aho hoe why io misy karaté miaraka amin'ny manao chute. Dia izay no nahatonga anao hoe ozy aho hoe tena aleo hanao an'io fa tena haiko io raha manao an'io satria karaté mifangaro chute io. Dia nanomboka teo amin'izay dia nikaroka hoe ahoana ny ahaizako an'io. Dia efa taty aoriana angamba efa 10 taona taty hoe 5 taona taty aoriana zay amin'izay vao fantatro izy kay capoeira keny anaran'ilay izy. Ny anarako dia Fidy Rano. Efa nianjera ve ianao tamin'ny nanao capoeira? Mbola tsy nianjera aloha zahay. Inona moa ny antony hoe tsy mampianjera satria izao ny amin'ny capoeira tsy tokony anjera. Ny zavatra rehetra atao anaty capoeira dia manaraka sori-dalana. Misy zavatra arahanao, mianatra bazy, mianatra ny teknika izay voalohany ahaizana ny capoeira. Dikan'izay raha ohatra ka manao an'io capoeira io dia tsisy mianjera zany ao anatin'io fa mianatra mianjera ny ao anatiny. Dikan'izay rehefa mianatra mianjera zany ianao dia tsy mianjera zany fa mahay mianjera. Alexandre anarako, efa tsy amin'ny 10 taona. Tia ve ny capoeira sa fanatanjahantena? Ny capoeira dia fitambaran'ny dihy sy fanatanjahantena. Ny antony dia satria raha hiteny hoe capoeira tsika dia ao anaty capoeira ahitana filalaovana zava-maneno, ahitana haiady, ahitana fandihizana, ahitana fianarana amin'ny teny brezilianina. Haiady mifono dihy zany ny capoeira. 17 taona. Efa ela ve ny capoeira niforona teto Madagasikara? Tamin'ny 2 oktobra 1997 nidiran'ny capoeira teto Madagasikara. Dia efa manomboka ny fankalazana 20 taona zany ny zao ny Madagasikara capoeira. Groupe manaparitaka an'io capoeira io eran'ny Madagasikara ary anisany groupe voalohany indrindra taty amin'ny Afrika sy ny Oseany Indiana nitsangana miangaly ny capoeira taty amin'ity ila-bolantany sy kontinantany Afrika ity. Amin'izao zany ny mpikambana efa mahatratra eo amin'ny 700 isa eo. 7 taona. Inona ny talentanao ankoatra ny capoeira? Ny talentako ankoatra ny capoeira ny sady asako dia mandihy. Nandihy tao amin'ny Zakatina efa nanomboka tamin'ny 770 hatramin'izao. Zany hoe efa 520 taona zany nandihy tao amin'ny Zakatina. Fa ankoatran'izay nefa efa nandalovako daholo ireo artista ngezabe ireo, ohatran'ny hoe Rosy, Bodo, Popy, Samuela, Lego, Asco Muzika. Dia izahay no anisan'ny zokiny indrindra nitondra avo an'izany hoe hip hop zany sy nametraka anarana
tany amin'izao tontolo zao tany amin'ny eran'izao tontolo zao teo amin'ny resaka hip-hop hoe hip-hop made in Mada napetraky ny hoe compagnie Abverap moa izay ao anatin'ny mankalaza ihany koa ny tsingerin-taona 420 taona zany hoe fahiditra 520 taona koa zay atsoatsy. Zay no mahakasika an'iny a fandindratsika aloha anaraka nyity antsofonjy ao anatiny eso izy ity. Vehivavy iray marary fo efa nanao antso avy teto amin'ny Le JTR no entina aminao ao anatin'ity SOS ity tamin'izany fotoana izany dia ny lafitroana rano ny fony saloy fa ankehitriny kosa dia mila fandidiana izy ary mangataka tolotanana ny zanany 12 izay mikarakara azy nanao ny fanadihadiana mikasika izay ry Nandre Malala sy Stéphane Rakoto Malala. Izy no rariny arivo saloy mipetraka ety talata maty tao anatin'ny 10 taona izy izao no nolazaony ny areti-po. Tao anatin'ny 2 taona farany kosa dia tena tafiditra midingana ambony kokoa ny aretiny. Miareraka ny vehivavy raha nambaran'ilay zanany 12 taona izay hany mikarakara azy eto an-tokantranony. Ohatra rehefa misy zavatra manaitra tampoka anazy dia tonga dia midobodoboka be ny fony dia manay tampoka ny anatiny dia mihetsika amin'izay ilay sepotra. Dia izany maneno izany hoe tsy hafa. Efa hatramin'izay rehefa hoe mihetsika mihitsy ilay aretina dia maneno dia sepotra izy. Ankehitriny mila fandidiana indray saloy ary manao antso avy amin'ireo malala-tanana. Efa nivahiny teto amin'ny Le JT ihany izy ireo fa tamin'ny fangatana fanampiana hitrohana ny rano tao anatin'ny fony. Ity zavatra ity izany no tokony hoesorina fa raha tsy afaka io izany dia tsy mety fa efa voala ilay rano dia namerina anao radio indray dia hita fa misy an'io zavatra mamaritra io indray eo dia nefa tsy fantatra izany ny analana an'io raha hoe mety ho vita eto an-toerana na hoe tsy maintsy any ivelany dia izay ilay anatiny fanampiana. Tsy adin'ny salotra nefa ny nisaotra ireo izay efa nanampy azy ireo. Ny laharana 034 83 610 30 na 034 85 624 22 na ny 033 24 463 93 kosa ny laharana ahafahantsika mifandray amin'izy mianaka ireto. Miandrandra ny fanampitsika iny ramatoa iny fa ao anatin'ny solitany koa dia mbola ramatoa no resaka. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Vehivavy iray makatahaka alika ary nahazo loka tamin'izany no entina aminao ao anatin'ny ity hafakely ity ao Los Angeles ao no misy azy ndao arahana avy hatrany ny sary. Santionany tamin'ireo loka azo ny Tony tamin'ny seho nataony ireto makatahaka alika no asany. Ireto roa ireto kosa no loka tsara indrindra azony satria nahafapo ireo mpijery ny seho nataony. Manambady Tony ary vadiny io ihany no miara-miasa aminy. Efa fanirin'izy ireo hatr'izay ny aina tahaka ny alika. Efa niainako hatr'izay ny manao toy ny fanaon'ny biby anisan'izany ny alika. Nanatrika Halloween izahay tamin'izany ary nanao akanjony alika teo no ny antomboany rehetra. Efa manana fitaovana rehetra ilaina mba hitoviana tanteraka amin'ny alika izy ireo. Toy ity rambona alika ity izay afaka mipelipelika tsara. Efa voafehin'ny Tony tsara ny feona alika sy ny fihetsika na izany aza, mbola manao fanazarantena hatrany izy roa. Izy ireo izay samy manana ny anjara toerana. I Tony no alika vavy ary ny vadiny no tompon'alika. Izahay ato amin'ity fikambanana ity dia mandray ireo olona mahakatahaka biby.
ary manampy azy ireo hanatrarana ny tanjona. Miantso ny rehetra izy ireo mba hanandrana ity lalao ity na indray mandeha amin'ny fiainana ihany azy. Tapitra ny fiarantsika tompoko lasy tompoko vavy amin'ny alatsinainy fotoana miaraka amin'ny JT aoriny dokam-barotra vitsika dia anaraka mivantana avy any amin'ny plaza Ampeflo ny lomana sadalana faharoa ho an'ny Pazapa XV izany. Metraka mandrapiona tompoko. Veloma tompoko. Telma, safidy numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny logité. Azolia, laitobera tsy misy karaha izy. Nanolotra anao teo ny logité. Miavaka foana miaraka amin'ny chinchine vaovao, matsiro sy mikarepoka aok'izany. Chinchine, fonosana vaovao manolotra anao ny logité. Paperline, le choix de votre succès. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie.